Idina ifotony eny amin'ny faritra Iva misy ireo mpikambana ao aminy ny association fitahiana mandritry ity herinandro ity. Ao anatin'izay no ijerena manokana ireo tsy fampiana isan-tokantranon'ireo mpilalao baolina lavalava hiaverana izay ho fiahiana azy ireo. Tafiditra ao anatin'ny fihinan'ny fikambanana mantsy ny fampisolotana ara-piariana sy ara-pahasalamana ireo mpikambana ao aminy. Efa andalam-panatanterahana ny fanabeazana ara-tsaina sy ara-panahy ny mponina ambany tanàna. Natao indrindra anavaozana ny fomba fijery ireto farany. Idina ifotony zany zay a, ijery manokana zany mazava ho azy ireto mpanao rugby ireto a, dia ijery a ny fandehamanjanany a, ijery a ny faritra rehetrarehetra zay misy azy a, ary mezak'izay a anome fanampiana anazy a eny fotony ny olona any ambany tanàna. Dia matetika zany a jerevantsika zany izy hoe olona sahirana, olona natao zany a betsaka zany rehefa misy zavatra mitranga alatra fangaro paosy dia olona avy any ambanytanana foana zany tompona andraikitra. Fa izahay zany a zay mahatonga anay manatona an'ireo olona any ambanytananareo hoe ny association fitahiana zany manomboka zao dia anovan'izay image zay mihitsy zany hoe tsy izay tsony zahay vahoaka any ambanytanàna fa izay manomboka zao zany dia hoe olona vaovao mihitsiny a. Dia izay mahatonga hoe ampianatra izay a ara-pahasalamana, ampianatra izay a ara-toetsaina, ampianatra izay a ara-panabeazana ny association fitahiana. Ilaina ny fanohanan'ny fikambanana toy izao ny fanatanjahantena hoy ny fitalen'ny fifaninanana ao amin'ny Malagasy rugby. Tsy misy afa-tsy ny fanandratana ny fahefan'ny mpilalao no ahafahana manova ny toetsaina ananany sy anafoana ireo fijery ratsy ireo sahirana. Mahafantatra izay fa ny association fitahiana zany a dia afaka manampy ny aty amin'ny tontolo izay eritreretina hoe ambany tanàna. Izay zany eo amin'ny Malagasy rugby a dia mahafantatra ihany koa fa misy izay fitolotanana omeny ny association fitahiana izay satria na Malagasy rugby a tsy mieritreritra hoe mahavita tena rery fa misy ny tolotanana omeny ny association fitahiana na eo amin'ny lafiny fitaizana zany na eo amin'ny lafiny fanampiana zany a dia manampy anay izy amin'izay fotoana izay. Dia izahay zao a dia efa manana zavatra iarahana miasa ity zany aloha voalohany ity iarahany amin'ny commission teknika eto Analamanga fa mbola misy ihany koa ny iarahany amin'ny commission teknika régionale sy ny fédéral zay anolo tanana ihany koa ny association fitahiana amin'ny famaranany kopon'ny commission teknika fédéral eto Analamanga. Dia izeto moa zay dia efa manolotra fisaorana azy sady a satria sady mitaiza izy a no mamety olo tanana anay a dia ho foana ho azy la fomba fitenenana hoe neny ambany tanàna ohatran'izao na neny ambany tanàna ohatran'izao satria miara-miasa akaiky zay amin'izao fotoana izao. Mandritry ity herinandro ity ihany koa no anolorana lamba sy fitafiana ireo ankohonana hotsidihan'ny fikambanana fitahiana.